Coucou daholo ô. Misaotra anareo rehetrarehetra zany a. Mirary soa dia misaotra ny Milay, Mimbailay. Tsy haiko mihitsy ny anaran'iny karazana Nestlé vaovao iny. Milay. Zany a nanatrika manokana ny anniversaire-ko taty. Dia misaotra anareo rehetra, mirary soa. Tsy possible ho voavaliko tsirairay daholo ilay izy satria nareo miara-miteny daholo dia tsy possible voavaliko tsirairay. Tsy haiko maheno ve nareo fa manao mampiasa AirPod amin'ilay 300 € miady varotra lasa 59 € tao amin'ny Wish io. Coucou daholo. Misaotra antsika rehetra tamin'ny firariantsoa. Tsy possible ho tsy voavaliko tsirairay daholo ny firariantsoanareo a. Fa joyeux anniversaire à toi aussi daholo nareo a. Samy ho tahian'Andriamanitra. Za zany nitsingerina androany nampety zaza amin'ny mamanay. Za tamin'ny voateraka tao amin'ny Befelatanana tamin'izany no tadidiko a. Manao coucou antsika rehetrarehetra niaraka teraka tao Befelatanana, tadidiko tsika ilay nitomany be. Niara-nitomany be tao tsika tamin'izay fa hoe zay tsy te hivoaka, zay tsy te hitady vola. Fa zao tokoa ry reto a. Za zany a. Maheno ve nareo? Za zany a mba tena tamin'ny mbola kely mba tena te ho lehibe mafy. Na maika ana ho lehibe a, dia le mba tsy baikobaikoana hoe aza laniana aloha le coca fa endraso rahampitso. Le mba tsy baikobaikoana hoe amin'izao no mifoha. Zay ihany ny ahy zany mba namaika ana ho lehibe. Fa kaikay ianao rehefa lehibe dia lasa mandoa facture, dia mandoa abonnement. Ay, io savony io kay tsy tongatonga fotsiny ao an-trano. Io pâte-na dentifrice io averiko fa hoe tonga fotsiny ao an-trano fa rehefa vidinao io kay azoko amin'izay mahatonga an'ilay mamanay misy fotoana tsy miteny fa mandinika ohatran'izao fotsiny. Izao ilay izy vao azoko. Coucou daholo e. Salama aby ve nare? Merci de votre joyeux anniversaire. Ataoko ilay vidéo mandeha eto, misaotra anareo satria tsara koa hatramin'ny oviana koa moa izany ny anniversaire dia anatina page-n'olona any no anan'ny olona, fa dia misaotra antsika rehetra izany a. Tsy inona moa izy ity, tsy possible hoarako satria any amin'ny page be dia be any ilay izy, misy olona be dia be nampiditra anazy tany amin'ny page tany nefa izaho tsy mbola nandoa vola nanao hoe placement na pub na maquerelle akory, dia nefa alefan'ny olona any ny sarinay. Tsara be ilay fitafin-dry, fripy io. Fripy io. Joyeux anniversaire io sy Faneva, joyeux anniversaire akendry eto Faneva. Androany tokoa moa izany ny ary ny olona marina ny jour d'anniversaire ny daholo ry zareo niteraka. Antsoy aho rehefa vita ny direct an'ity hoy Kanto. Fa dia tsy vola izany fa ny ahy tena hoe izay appel misy vola ihany sisa no mivoaka. Mbola velona ny influenceur. Mitenena influenceur ihany fa handatsahako varatra nareo. Efa hitanareo izany nilatsahany varatra izany. Tamin'ny taona firy izany fa sao mba niaraka nitomany tao tsika tany amin'ny 1900 tany. Manodidididina amin'ny 1900 tany izay niaraka nitomany. Misy tena ratsy fitomany be tamin'izany, tena hoe mbola vao nitomany izy dia efa hitanao hoe tsisy ho avy ity olona ity. Tsisy classe mihitsy na fitomaniana. Vao eo am-pitomaniana dia efa hitanao ny avenir hoe tsy possible lasa lavitra raha izany fitomaniana ity sipa kely anankiray ity izany. Ity fitomaniana ity sipa kely ity tena sûr fa raha tsy Papa Soa manavotra ny fiainana ity, tsy hahiratra mihitsy ny fiainana ity. Misy fitomaniana tena tsy azo nekena mihitsy e. Tena tsy azo nekena mihitsy. Tsisy classe, tsisy synthétique, inona moa? Esthétique mihitsy. Joyeux anniversaire izany daholo ve no tenenareo fa angaha tsy efa fantako izany e? Efa fantako ny hoe anniversaire-ko androany e. Coucou Imanda. Arahabaina nahatratra an'ilay andro nivoahana ny elakela-pe mamanay, nijaly mihitsy ny elakela-pe mamanay tamin'izay satria za koa za zany a tamin'ny mamanay bevohoka anahy hono ry reto, mamanay tena nahery setra be mihitsy tamin'ny bevohoka anahako a. Efa andro alohan'ny haterahako izy mbola mibata cajot be ihany. Dia izay angamba no mahatonga anahy ohatran'ny hoe samposampona kely ohatran'io satria izy izany a. Ny olona izany ilay bevohoka dia mitandritandrina ireny fa izy ny andro naterahako mbola lozana nitrifana ihany, nitrifana nibata zavatra mavesatra. Dia izao no niafarany. Aiza ary ity ny gâteau a? Alefaso ny vola dia alefa ny gâteau. Manao balançoire an'ankizy kely aho ity. Balançoire an'ankizy kely ity hoe moins de 30 kilos hono. Fa ny ahy tsy ananako ny tongotro io ilay akirazorazoko dia moins de 30 ary raha tongotra roa izy no mihoatry ny 30 fa izao izy izao tongotra iray ihany no mihodinkodina. Oay! Ary kay mbola mazava ny andro. Kala Zoé ny re tsy a, mirary soa e! Merci ky ry Kala Zoé a! Merci tsy lavina, i Anja Malala, Malala Tiana, Ny Aina, ohatran'ny mangataka hira ireny, Hortense, Ioby, koratsiana ko hamaky ny anaran'ireo tsirairay avy io. Mihaja Liantsoa, tiako be ndry, Kôty hoa e! Kôty hoa! Ratsy be moa ilay izy asiana écouteur bluetooth. Tena ratsy be tokoa ve? Ny tianareo tenenina izany hoe tratra be izany ilay izy hoe tsy airpod akory e? Asoriko ary ity écouteur ity. Hay! Zay! Coucou! Any amin'ny plage nga ry izany? Firy taona androany ki ndry? Be dia be hoa ny olona manontany ny taonako fa nareo ve hoa hiantoka ny retraite-ko e? Manodidididina ny 40 eo aho izao. Satria raha hiteny anareo, hitanareo hoa ny tsy itiavako hiteny ny taonako dia izao ny olona mahafantatra anah efa mahafantatra anah mahafantatra ny taonako. Fa ny problème ny olona rehefa fantany ny taonanao an dia accordeny amin'iny taonanao iny an ny valideny an'iny taonanao iny an ny hevitra voizinao. Ohatra hoe raha miteny izao ianao hoe tsara ny manga dia misy miteny hoe aa ianao izay mbola 40, ianao izay mbola 14 taona io mbola tsy hitanao tsara ny karazana manga rehetra rehetra. Na hoe ianao izay 40 taona io sûr hoe mbola Tsy nanandrana ny manga tena nisy tamin'ny 2020 ianao. Coucou. Ah merci daholo. Ah, ho ela velona akia nareo. Alao angamba tsy mihoatra ny 80 na 90 fa le hoe ho ela velona ohatran'ny tsy tena resy lahatra amin'izay fa tsy handoa hofantrano foana kosa ny aloha hatramin'ny fahazato taona na hoe hitady vola foana hatramin'ny fahazato taona mba 90. 90 efa mba sahaza azy e. Anareo nga akia mbola vao mifoha nify fa mbola asiana bokotra ny tanana. Tsy bokotra ry kialy ity fa bracelet manamarika ny fahavirjiniavana. Hoe mbola voatahiry ny mofo kely. Ilaina Andriamanitra manan-karem-pahasoavana hitanana mandrakariva ny fiainanao. Amen! Amen akia. Efa tsy misy mpitaingina intsony ny balançoire efa hita daholo ny mpianatra nareo tsy misy zaza sisa no mahazo fafiny be eo. Taingitaingenana mihitsy aloha ny balançoire rehefa mbola tony ny afaka taingenana. Tony ihany izao aloha mbola afaka taingenana. Misy ramatoa zany mivandravandra be anah ohatrany. Tony ihany mbola afaka taingenana. Fandresena. Le mariage ve efa akaiky fa zay mbola miandry anao hanambady vao manambady. Ty ngamba raha tsy mariage surprise ty ohatran'ny tsy ho possible tanteraka. Sao dia mba misy mazoto hi organiser le mariage tsy ampoiziny ireny. Dia avy eo aho mitsoaka. Hoe vita ny sakafo dia mitsoaka aho avy eo. Feno mony be mihitsy ny tarehiko. Oay! Saiky nianjera aho. Le resaka tatou ny asio resaka kely nga tsy efa niresahako efa nanaovako live teo le resaka tatou iny e. Sa mbola inona indray mbola tsy ampy? Merci daholo e. Ratsy be nga le feoako teo? Inona ny cadeau an-dry ao ozy izy ankoatry ny fahasoavan'ny Tompo? Mba saika hanao give away tokoa aho zany dia hoe ohatra hoe omeko anareo ny rib-ko. Dia nareo zany mba mandefa vola kely ao. Aoka kosa nefa aloha tsy latsaky ny 10 € fa raha 10 € dia manana aho fa mba mihoatra an'izay. Mbola ao zany ilay mofo kely ozy fa mbola ao ny mofo kelintsika. Ho fisaka be foana anie ny kibo na hiletra glace iray barquette chocolat roa tablette aza. Amen, amen. Zany ka tena hoe firariantsoa. Ary ndeha hiletra glace sao dia mba hoe ho tanteraka tokoa. Hay raha zavatra ny zavatra efa nilerako taty mbola ho henjana indray ny analan'ilay izy teo zany efa mba hoe efa nialaala kankana kely izao indray an nitairina be tamin'ilay glace. Zay fa misaotra fotsiny izay fotsiny ny nanaovako an'ity live ity fa tsy hijanona ela aho satria efa manomboka ohatran'ny maizimaizina kely izany ilay izy. Manja kely kay ity izy rehefa anniversaire, misy fotoana tena manja, mba tena teneniko anareo kosa misy fotoana aloha izany ianao, zao izany androany aloha izany an, mbola tsy férié dia tsy manja fa matetika rehefa férié an, rehefa férié an manja, ny férié angamba misy 14 ao anatin'ny taona eo, eo in-14 eo aho izany manja. Dia mba amin'iny fotoana iny tsika no mba hoe mihaona eny an-dalana raha possible. Raha possible. Miarahaba anao Shalom Emmanuel Israël. Oay! Tena izany anaranao izany tena tonga dia hoe Shalom Emmanuel Israël be mihitsy. Amin'ny firy izao any aminareo? Amin'ny 7. Amin'ny 7. Coucou, merci. Oay! Takiny anjera. Dia karapoka eto ngamba ny efa rako fa ohatran'ny tena manano ity zavatra. Tena ho vaky vody eto. Sambatra kay ndry mbola virjiny zahay ty efa zaza telo joyeux anniversaire za manan-janaka efatra fa mbola virjiny a. Tout est dans la tête. Tout est dans la tête. Joyeux anniversaire au PayPal omena akia amin'izay tonga dia zao dia zao dia vérifier indray alefako eo amin'ny PayPal ko avy eo. Ka 5 € no misy, za nga SDF any Paris no amenareo 5 €. Sao dia mba efa hoe fanopana fotsiny tsotra izao zany. Aoka ho raisina ho fisaorana fahobe ity zany satria tsy voavaliko daholo le firariantsoanareo a. Fa ity zany ny fisaorana fahobe a, ho tahian'Andriamanitra tsika rehetrarehetra, ho samy ho tratry ny joyeux anniversaire ny daholo a, tsy hidona amin'ny latabatra anie ny akikely tongotrareo a. Ohatra hoe chargenareo ny téléphone amin'ny alina dia mba tena hi-charge ilay izy fa tsy hoe rehefa mivoaka ny tranonareo dia hoe tsy ni-charge akory ilay izy a. Dia mba hisy chocolat be dia be anie ao anatin'ny pain choco anareo a. Dia mba hisy pain raisin betsaka ao anatin'ny pain au raisin anareo. Dia izay no mety ho toetry ny andro androany. Fa ho samy ho tahiana daholo tsika rehetrarehetra. Fa zahay dia hikarapoka eto ny hafarako. Fa aleo koa hiakarapoka rehefa tsy mahay miaina. Dia izay e, izay fa bisous daholo.